Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady faha 26 ny volana febroary 2023, amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 27 ny volana febroary 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana ho an'ny any an-dranomasina manerana morontsiraka an'i Madagasikara. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanoran-tandrifin-drahona mahalana ny andro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatrany 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja na an'onjaben-dranomasina haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,3 metatra. Cap Est hatramin'ny Manoro anoran-tandrifin-drahona, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina haavon'ny onja 4,7 ka hatramin'ny 1,2 metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 na 37 kilometatra isan'ora kosa manakaiky an'i Taolagnaro. Adim-panonja na anonjaben-dranomasina, avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, anonjabe kosa ny ranomasina, avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1,6 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho tony ny ranomasina haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.